Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma faha 17 volana novambra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy faha 18 ny volana novambra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon'ny-rano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Isorana tandrifin-drahona ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Manonja be ny ranomasina avon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro anorana tandrifin-drahona ny andro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Manonja be ny ranomasina avon'ny onja 1,4 ka hatramin'ny 1,6 metatra. Manoratra ny taolany aro anoratandrivon-drahona mahalana ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1,3 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo enina metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Toliara. Anonjabe na herin-dranomasina ahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2 faingo 7 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro, ho avy avaratra atsinanana kosa ny maraina ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Ampanonja ny ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivoka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadinimpanonja ny ranomasina avy ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona amin'ireo tandrifin-drahona vitsy ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny aotra faingo efatra metatra.